Dora be ohatran'io a! Za anie miaraka amin'io fa tsy nareo e! Ka tandremo ary tezitra raha ataon'olona babosy. Hay kay mbola ato le be tabonako ty. F'inona ity atao? Oay! Inona ity taitaitra ity fa angaha manao ratsy? Nampitahotra ka! Ratsy ohatry ny orera izany ny fahitandry anah? Non ka! Tsy nampoiziko fotsiny hoe tao ary natao maman. Ndra solo! Maman an'i Kevin ny anatsondry anah fa tsy maman. Ndry mbola tsy nangatahanay tany amin'ny ray aman-dreninareo ary tsy hanan'eritreritra an'izany ary raha za ty. Azafady ary tompoko. Zay ahay. Fa mba saika antamana hoe mba aiza kay ny toilette? Mahitsy be amin'io couloir io ndry dia à droite ao. Sa mila carte? Carte ahoana? Le hoe où est la carte? Ndry manko mpanao an'izay. Tsy azoko. Na za koa ary tsy mahazo. Tsy mahazo ny fitiavan'ny zanako an-dry. An! Fa ndry ve midororo ohatr'izao mihitsy? Non fa aleo aloha samy mandeha any amin'ny toilette. Fa efa poritra be e! An ka! Dia avia aloha miresaka. Eny ary. Mba manao inn dada sy mamanareo? Firy mpiray tampo? Avy aiza nareo? Mila fantatra manko rehefa tsy mamely any ny endrika ivelany. Zay avy eto Tana ihany. Dia dadanay miasa ao amin'ny banque centrale. Inona ao amin'ny banque centrale fa eo anie na manadio trano na sécurité rehefa miasa ao dia efa mpiasan'ny banque centrale daholo e. Directeur exécutif izy. Hay! Fa dadan'i Kevin koa directeur an! Oui, efa noteneniny anah koa zay. Dia mamanareo? Ny mamanay tsy miasa. Za nefa miasa. Tsy hoe tsy miasa izy izany, fa izy no mitantana sy mi-gérer an'ilay institut anay eny Ambatobe. Hay! Tiako nefa eny maman Kevin ilay EBM. C'est à 10 minutes amin'ny lycée français, tena eo akaikin'ilay ex Griffy e, ao amin'ilay bâtiment-n'ny lapan'ny teny Tonganofo. Dia nenay zao amin'izao an, misy ny rentrée décalée amin'ny cinq mars, 28 février angamba ny fin d'inscription raha tsy diso aho e. Dia tsisy test moa izany fa sélection ny dossier ihany. Dia za aza miteny an'i Kevin hoe manja tiana rehefa afaka bac dia asaivo mianatra any, any manko misy ny gestion et administration des entreprises no afaka mianatra droit et technique des affaires. Sady tsara be nge ny any aminay any maman Kevin e! Tena hoe niezahan'i dadanay mihitsy izany hoe Resaka infrastructure efa moderne daholo, équiper amin'ny resaka technologie, ny connexion misy partout, ny toerana tena mahafinaritra, misy salle de repos, misy foyer des étudiants koa ary, tena hoe c'est idéal pour les étudiants, zay fotsiny, tsy hoe manao publicité be za an fa hoe tena hoe zay. Misy volo reto ary zay vao azoko fa tena jamban'ny vola le zanako fa tsy jamban'ny fitiavana. Dia zay sy zay. Hay moa za za mbola mianatra an, dia zokin'elah any Suisse. Mpanakarena zany nareo. Aiza koa? Hitako. Azo lazaina kely zany. Tsara izany. Dia oviana izany ndry no tokony hangatahanay? An? Sady ndry mahafatifaty kely.